Goûty beurre, goûty lait, Manouche anao, table de madame. Goûty, tous les plaisirs de la vie. Dia tonga indray fotoana ifanomezantsika ato anatin'ny table de madame zao sabotsy hariva izao ety amin'ny terasy Tsitsiadana no hitondran'ny ekipan'ny table de madame antsika dia miaraka amin'ny body ihany moa mazava ho azy rehefa hoe ety amin'ny terasy dia miaraba ny body. Miarabanao miaraba mijeretra. Eny ary efa maro dia maro ireto ny akora ho ampiasaina ao amin'ity androany ity mialohan'izay aloha ngamba ny tsara ampahafantaritsika mijery ihany hoe inona no sakafo atolotrareo androany. Ny atolotra androany zany zao dia festival de crêpe. Zany hoe crêpe amin'ny endriny maro isan-karazany. Maro isan-karazany. Izay indrindra efa hitantsika eo amin'ny solaitra eo ihany koa moa hoe festival de crêpe dia iroso avy hatrany ary tsika fikarakarana efa misy vonona eo ny crêpe reto maro be eto ambanimasina ireto ihany koa efa vonona ny hofanina sy no karakaraina andao avy hatrany ary. Tsy fantako inona zao ny ilazana ny crêpe amin'ny teny malagasy tapitsatroka. Tapitsatroka sy maro manify. Tapitsatroka mianala crêpe forestière. Izay no ataontsika aloha zao zany voalohany indrindra. Dia ny zavatra ilaintsika champignon. Mila ihany koa tsika mortadelle na jambon charcuterie zany. Jambon na mortadelle gros oignon dia crêpe dia sauce blanche. Dia ataingitsika ambony fatana ny vilany. Asitsika dobera kely. Inona moa zany zao ilay ataontsika voalohany amin'ity afo ity? Endasitsika zany aloha ny champignon. Champignon. Endasitsika amin'ny dobera ny champignon. Dia mila andrahoina dia endasitsika ny champignon. Afo malefaka ny nanaovana azy? Afo malefaka ny nanaovana azy. Afo malefaka ny nanaovana azy. Dia mendimendy tsara le champignon moa tsiren'ilay nanankoho. Nofon'akoho. Nofon'akoho nendasiny ireny. Asoritsika amin'ny vilia aloha? Tsy asoritsika amin'ny vilia fa avy hatrany dia asitsika sauce blanche. Asitsika sauce blanche. Intelo sotro lehibe. Eny eo zany fa arakarak'izay karakaraina zany. Fa mila saosy mariadrihatra kely zany. Dia asitsika mortadelle na jambon arak'izay tiatsika. Manta zany. Manta sady matsiro. Dia asitsika fromage. Portion anankiray. Arak'izay tiavanao azy na nisan'ny karazany aza dia arak'izay tiavanao azy ihany. Tsy misy bedy mihitsy ny aloha zany fa dia mihinana. Ataovy arak'izay tianao. Dia avelantsika hiempy eo zany aloha ampidinina ny afo dia avelantsika hiempy eo le atao afo malefaka dia malefaka avelantsika hiempy eo le fromage. Ampitsika crème fraîche kely. Zay ny ateviny ilaina ve body? Zay ny ateviny ilaina. Maridrihatra zany no tena ilana azy. Dia vita izay dia lasitsika maka crêpe. Maka crêpe. Maka crêpe tsika. Zany hoe tokony masira zany aloha ny crêpe. Masira ny crêpe zay. Tsy masira. Ny crêpe moa zany ny crêpe dia misy sirandray mitsongo foana. Fa ny tena tsara rehefa manao crêpe dia aza atao be sira na atao siramamy. Fa aleo izy ho neutre dia afaka ampiasainao izy amin'ny masira, afaka ampiasainao izy amin'ny mamy. Mety foana. Dia rehefa avy eo dia raisitsika ny ataontsika amin'ny vilia aloha? Laro zany
raisitsika dia ataotsika eo ampovoany hofonositsika ao zany hofonositsika ao io rehefa avy eo a dia aorina rehefa mahazo tsara izy zany feno tsara dia alaitsika tsy manina vao may tsara raha mipotsaka ampisibisy saosy aty atokotany so zao zany ny endriny a rehefa nampidirina atao anatin'ilay raha mequin avy nasiana an'ilay saosy tetsy a mbola misy anampiana anazy asitsika saosy tomaty rehefa manamboatra lasary ianao na mitetika voatabia dia asarina le vonina voatabia ny voniny sy le tapahana tsina le lohany iny le tapahana koa le rambony dia ireny rehetrarehetra ireny a atambatra asina carotte kely asina carotte kely dia andrahoina asina oignon kely asina épice kely dia andrahoina eo dia rehefa avy eo a dia mahazo saosy ianao mahazo saosy tomaty zany torohevitra kely so dia tonga dia le harina ny anay aloha zany matetika dia hoe harina fa le voniny fotsiny hoe angalana an'le ranony dia iny no fa iny rehefa andrahoina dia avy eo a tatavanina dia asitsika saosy tomaty eo ambaniny a dia asitsika fromage eo amboniny zay fromage tianao na mozzarella zao tsara na mozzarella na fromage gruyère zay fromage tianao atao eo dia alevatsika any anaty lafaoro firy minitra zany izy ty ao anaty lafaoro andrasatsika ho hiempy le fromage zany dia vita izy ay satria efa masaka dia efa mahazo endrika tsara fotsiny raha izay satria festival andresakitsika crêpe no ampiasaina farou crêpe farou tia légume macédoine eny an-tsena tonga dia misy mivarotra macédoine tonga dia vita dia andrahoantsika amin'ny rano izy rehefa vitatsika izy andrahoana amin'ny rano a dia makitsika zany a alaiko aloha sahaza hoana crêpe anankiray zany no ataoko ty zavatra ataotsika ty zany tsy voatery hoe atao indray mandeha akory tsy voatery hoe atao indray mandeha fa hoe karazana fomba ahafahana manao crêpe dia ohatrany hoe anao entrénao amin'ny lahady dia crêpe ino moa zany ny anaran'le natsofokatsika teo forestière tapitsatroka mianala dia asitsika saosy vinaigrette kely efa vita efa ao daholo ny sira ny poavatra sy ny rehetrarehetra dia asitsika jambon asitsika mayonnaise tonga daholo ny mpianakavy ataotsika misimisy mayonnaise kely dia arorona tsara ity anankiray ty ngamba ny tena hoe vetivety kosa tsotra sady tsotra dia tsotra dia alaitsika avy hatrany dia ararakitsika eo efa nampangotrahana niaraka amin'ny sira zany niaraka tamin'ny ranontsira zany ny légume so gaga manko tsika ny tokantrano hoe ary tao tsy manisy sira mihitsy izy zany na hoe ny vinaigrette efa misy sira ny mayonnaise raha teo koa efa misy sira nalatsika kely fa be loatra be fo loatra be fitiavana loatra ve sa be ka ny fo moa zany feny fitiavana dia be fitiavana dia alaitsika somary hafa kely indray zany ny angorona ny présentation atsika amin'le izy a ataotsika atao anaty ramequin ihany tsy ataotsika ao anaty ramequin fa ty tonga dia eny ambovonana zay mahofatorana zany hofatorana ina ary ny amatorantsika azy alaivy ny tongolo maitso dia alatsao anaty rano mangotraka dia rehefa avy eo izy malezolezitra ohatran'ity a dia iny no ataotsika tady nety moa zany a zay mampiavaka ny trasa fa misy foana ny torohevitra kely madinidinika zany zao a mety tsy nieritreretintsika akory kay azo atao ohatran'izao to ny tongolo maitso to
asotro ny lastika izy rehefa avy eo dia amatorantsika an'ilay ampandalovina rano mangotraka fotsiny ampandalovina rano mangotraka ampandalovitsika rano mangotraka mila fanampiana ihany zany ve sa izy dia azo anaovana herisetra zay dia dressage mahatsiaro sambatra ria rehefa mihinana azy tiako kazaraiko aminao tsy misy atakalitsika Gouty Buzz Gouty lait. Gouty, tous les plaisirs de la vie. Zay ny karazana crêpe hitantsika teo fa hiditra amin'ny dessert tsika dia mbola piasa crêpe antsika mbola piasa crêpe antsika zay ma festival de crêpe fa ho amperahana indray izy ty afaka tonga dia sady manao izy ihany fotsiny mamay vilany ho amperahana amin'ny gouty sablito efa diso fantatritsika loatra dia inona no ampiasaintsika le izy au beurre ave le sablito au beurre sa le au chocolat no ampiasay au beurre zany no ampiasaintsika dia asitsika hoendasitsika aloha zany anao caramel anao karazana caramel sauce zany sauce ohatrany manao ina moa ohatrany manao banane flambé dobera zany sy siramamy io moa zany tsy atahorany iraikitra tsy tokony iraikitra izy sady ny vilany ampiasaina zany tokony hoe vilany tsy miraikitra zay ny tokony ampiasaina alaitsika zany ny vilia dia asitsika crêpe zay no tombon-dahany amin'le hoe tsy natao mamy tsy natao masira fa azo afaka ampiasaina foana anao dessert atsika zany eto mamy dia mety foana alaitsika ny chocolat dia hosoratsika chocolat ny crêpe zany atao fenoina chocolat tsara tartinena tsara rehefa zay mbola tsy rehefa zay rehefa zay dia arotsakitsika ao ny voankazo dia avelatsika ihany koa sady azo mamy no hiempoempo tsara dia rehefa hitanao hoe mangany ihany tsara mahazo miova ny lokony mananasy somary lasa ohatrany hoe transparent zay indrindra dia na ny akondro ihany koa ohatrany hoe efa misy loko miova dia vita izy zay izy no hoe vita zay izy no vita dia eny azy alaitsika io alaitsika ity akondro ny le voankazo nandrahoantsika teo zany dia alaitsika dia ataotsika ataotsika anaty le crêpe zay efa ataotsika io crêpe efa avy nosorana dia azotsika na mahay mamono nem manatsy sitsika chocolat izy mba iraikitra rehefa avy eo dia alaitsika sauce chocolat mbola misy sauce chocolat tapitra ny chocolat dia hosoratsika sauce chocolat izy ty zany aloha ohatrany le raisina amin'ny tanana ny tena matsiro tsy maintsy rehefa te azo tomana hono dia aza makany an-dakozia satria ny an-dakozia no toerana fisafotafotana dia finosina amin'ilay biscuit ataotsika ohatrany hoe panena miaraka amin'ny panena amin'ilay biscuit sablito dia alaitsika ny assiette mbola mila assiette alaitsika ny assiette rehefa zay dia alaitsika
ny ambina saosy saosy ihany fa tsy ilay voankazo sy ampiasaintsika etsony voankazo zany afaka ampiasaintsika amina crêpe vaovao izy fa ny antsika moa zany androany crêpe anankiray ihany no atao dia alaina ataosika manodidina eo rehefa aveo a asitsika sablito mi chocolat sablito au chocolat eo angambontsika defa tsy tiako ny tanako sady nampiasa sablito au beurre tsika nampiasa sablito au chocolat dia apetraka eo amboniny apetrakatsika eo amboniny dia zay no ataontsika dessert aloha tamin'ity andro anatin'ilay festival tafiditra ao anatin'ilay festival de crêpe tokoa moa zany a teto izy a nanao ny crêpe forestière nisy ihany koa ny aumônier ary teo amin'ny dessert nisy ny crêpe aux fruits panés au sablito dia zay ihany koa no sady mamarana ny fandarantsika isaorany bodo ny eto amin'ny terasy nampetrahany équipe ny table de matin misaotra indrindra dia mihinana finaritra dia isaorana ihany koa ny sablito miara-miasa amin'ny fandaharana dia mametraka ny veloma mandram-piona ary dia amin'ny herin'ny tozo indray fotoana isika manaraka Gouty beurre, gouty lait, nanolotra anao teo table de madame. Gouty, tous les plaisirs de la vie.